Alaka misy fahatelo volana septambra taona roapolo sy roa arivo miarabantsika rehetra ny an-tokantrano any amin'izao atoandro ny alakamisy tsena ny mahamasina izao. Ny fandarana anio a dia fandarana somary manokana kely satria ny vahinintsika anio a dia tsy iza fa izay sy rivo ihany no vahiny eto. Miarabanao aloha rivo Rakotondrasantsy. Miaraba Rina, miaraba ny mpanaraka. Ny fandarantsika dia anaovantsika kely jerotodika. Anaovana afahana ihany koa manao tombanezaka kely a ny fandarana zay efatra fahefatra amby roapolo zany tsika zao amin'izao androany zao a fandarana Faso Réseau zay arahantsika eto amin'ny page Facebook ny Faso Réseau. Raha tsy agnivona kely aloha tany ampiandohana tany a hoe inona moa ny tena nahatonga antsika zany rivo a hoe andohantsika mirahalahy hifampitantana ampitovy hevitra ampiady hevitra eny ambonin'ny lapiazo eny a de nanangana ny Faso Réseau. Zay tokotra moa zany ny angian'le hoe Faso Réseau. Betsaka aloha ny manontany hoe inona moa dizan'le Faso Réseau. Faso Réseau ny tena Faso Réseau miatrika ny réseaux sociaux indrindra indrindra ary zay ny anton'ny safidianana nandefasana ny fandarana mivantana eto amin'ny Facebook. Faharoa manarakaraka zany ao anatin'ny Facebook de ahitana karazana ady hevitra be dia be amin'ny karazany maro amin'ny lenta maro samihafa ihany koa ary be mpandray anjara be dia be dia eritreritra fotsiny zany a zay sirena niaraka tamin'ny namana tsy hita maso ao amin'ny régie ao a hoe andao tsika rangaha anao fandarana anankiray a mba miresaka ny zavatra tsy dia fahita firy ety amin'ny tony tambazotra sosialy tony na ny réseaux sociaux zany a zay iresaka zany a ny tontolo manodidina ny fampandrosoana sy ny politika mpampandrosoana misy eto Madagasikara. Zay a no niterahan'le eritreritra de zao hitanareo zao tampotampoka teo de telo amby roapolo sa zay a nisan'ny fandaharantsika ary anisan'ny tena tonga an'ilay déclic ihany ko a dia ny fahitana fa ny tambazotra serasera no anisan'ny anehon'ny olona tsirairay avy ny hevitra saingy ilay hevitra misy fotoana ilay hevitra misy azo raisina misy fotoana ilay hevitra somary sarotra be mandray anazy satria somary fankahalana mivantana no hita nefa ao ambadika ilay fankahalana misy hevitra ihany a dia nataony hoe andaontsika mba hiezaka ampiakatra ampiabo moa zany ny fomba filazana azy ampiakatra an'izay ilay ady hevitra zay satria rehefa nataony fandinihana tsotsotra sy ny famakafakana teny atsefatsefany teny dia hita hoe manan-kevitra isika rehetrarehetra ary ny tanjona tamin'izy ity dia zao hoe ireo zay manan-kevitra ka tsy mbola nanana fotoana ny tenenana no ndeha ho asaintsika eto amin'ny Faso Réseau a rehefa tsy voasa izy a dia mba maneho hevitra ao anatin'ny pejin'ny Facebook ny Faso Réseau. Nahita amin'izao fotoan'izao a efa eninalina eo eo 60 million ny isan'ny nijery antsika teto amin'ny Faso Réseau ary efa nazahoana commentaire eo amin'ny telonjato sy arivo mahery teo eo ilay izy a misy ny réaction na j'aime j'adore sy ny sisa efa sivinjato sy arivo mahery teo ilay izy a ary ny partage na nyzaran'ilay video a dia roa amin'ny fitopolo sy telonjato zavatra vaovao mafaly rivo amin'izao fotoan'izao dia ny hoe efa mivoaka any amin'ny YouTube avokoa ireo video zay nataotsika. Ny resaka momban'ilay hoe maneho hevitra ny olona afaka fantarina ve hoe ampatsehivina ampijery hoe ahoana ny hafahantsika misafidy an'ireo ilay invité zay tonga eto a sy ny safidina loha hevitra satria fantatra fa misy ireo namana zay mpanaraka mba maniry hoe mba zay koa mba asao e asao zay ho any e. Eny, misaotra ny Rina. Voalohany indrindra aloha efa nanazava any zay sirena tamin'ny hoe émission zéro tamin'ny voananomboka mihitsy ohatraohatra zao a ny fandarana moa dia zay a efa nazavainy Rina teo zay ny ohatrany fandarana ohatrany androany a dia fandarana isy tsy hoe isy matetika fa isaky ny tonga jereny hoe isaky ny tonga fotoana isaky ny hoe roapolo na dimy ambin'ny folo na tsy fantatra dia mila manao pause kely dia mijery a dia manao évaluation zany a hoe ohatraohatra ny ahoana dia statistiky zay nameny Rina teo zay inona no zavatra tena nyresantsika teto ary iza ny olona nyresaka teto zany
nandritra izay fandarana misa telo amby roapolo nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana jona izay. Raha nyresahantsika teto dia ny amin'ny ankapobeny aloha, izany hoe ny tantara sosialy, politika ary ekonomika nisy teto Madagasikara nanomboka tamin'ny fotoanan'ny fahaleovantena ka hatramin'ny androany. Inona ny politique de développement nisy teto? Hitantsika teto ny fivoaran'ny arikarena faobe teto Madagasikara, hitantsika teto ny fivoaran'ny na ny inflation, ny indice de prix, izany hoe resaka global, resaka macroéconomique. Zay a ny voalohany a no tena nyresahantsika teto. Ny faharoa dia nyresaka amin'ny ankapobeny a ny olom-pirenena na ny citoyen, ny participation citoyenne na ny engagement citoyen anatin'ny développement. Zay koa dia nyresahantsika, zany mbola amin'ny ankapobeny any. Ny sectoriel anankiroa zay ninina tonga dia andraisana zany tamin'ity tapany voalohany ity zany a dia secteur d'activité anankiroa dia ny agribusiness sy ny industrie. Satria hita zany a fa rehefa nahodikodina teo ilay resaka politika mpampandrosoana dia miverina foana amin'ireo anankiroa ireo zany a ny fiandriany. Voaresaka nandritra an'izay voalohany izay ihany koa ny mikasika ny tanora sy ny andraikitry ny tanora sy ny fandraisana anjaran'ny tanora. Hiditra amin'ny ataontsika hoe etape manaraka sika izao a dia tena ilay resaka sectoriel dia izay natonga ny hoe nasiantsika braiky kely izy a anaovana an'izay hoe inona ny vidy zay. Inona moa zany sectoriel manaraka ao ny anaovantsika azy dia izao hoe isaky ny thème dia isy invité anatsefatra antsoina zay iresaketo. Dia ny thème fampiresahana tamina invité ao zao dia ny hoe ny tourisme zay amin'izao mampikaikaika mikaikaika mafy mihitsy io sehatrasa anankiray io fizahantany fizahantany zany. Dia aorinany akoatra ny fizahantany a dia ny numérique zany hoe ny tika zany na technologie d'information et de communication zay isany manavanana be atsika malagasy ihany koa. Mbola hiditra koa ny resaka éducation, resaka social, resaka énergie, resaka infrastructure, hiditra sectoriel amin'izay zany sika manomboka eto. Zay mahatonga an'ilay hoe zay ilay global hiditra amin'ilay sectoriel sika. Fa eny atsefatsefany eny a dia misy rappel kely foana zany ataontsika amin'ilay resaka économie global, resaka citoyen, resaka état. Iza no misy a maro aminareo tokotrany a nangataka hoe zay mba manakolazaina ahoana fisafidiananay ny vahiny eto. Ny olona vahiny eto aloha dia olona zany a ny ezahana mihitsy zany a mba tsy olona efa fahita sy faheno a matetika eny amin'ny serasera ny haino aman-jery amin'ny ankapobeny eny a fa nefany olona ihany koa manana hevitra ary manakolazaina ary everinay fa tokony hoenoina ny hevina. Mifampiresaka aminay ray andro andro meloa ireny indray mandeha indroa intelo zay izy a vo tonga eto a manazava zany hoe inona no zavatra resana izy ahoana ny fomba hitondranny resaka. Zay zany ianareo rehetrarehetra dia afaka manoratra ty daolo ary betsaka nareo ny manoratra hoe zao ilay zavatra tena zany. Efa nisy nanolo tena tao hoe resaka momba ny fanabeazana, nisy momba ny fandrarana amin'ny tourisme, resaka énergie, mbola iverina eto ny agriculture sy kaza, zany hoe malalaka be izy a fa efa hitatsika amin'ny herinandro ambony raha ny tokony izy amin'ny sectoriel zany hoe amin'ny herinandro rosa fa mbola misy olona hafa anankiray miresaka amin'ny talata momba ny resaka citoyenneté ihany. Zavatra anankiray anisan'ny mampiavaka ny faso réseau a dia ilay fafahana avy hatrany a mifandray aminay ty amin'ny plateau sy anareo any an-tokantrano any a na mametraka fanontaniana na manao fanamariana fa ny zavatra anankiray fotsiny anisan'ny fepetra zay tsy maintsy napetraka tamin'ny hatrany ambolohany dia ny hoe ny fifanajana tanteraka sy no ilaina ao anatin'izay fametrahana ny hevitra zay. Araka nambaraka teo a dia efa nisy efa teo amin'ny telonjato sy arivo mahery teo
ni commentaires zay nandeha teto amin'ny fasoresoa arakaraka ilay loa hevitra izany arakaraka ny zavatra hoentina ihany koa ilay izy ankehitriny zany a tonga ny fotoana zany zao hoe nafana mijery totsy manao jery totsy kely rehefa natao rehefa nandinika rehefa mijery a rehefa miverina zany moa rehefa ny an-trano dia miverina mama mijery an'ireny fandarany ireny a mety ho tonga ny fotoana indray andro any a ny fahasoresoany ahafahantsika manao vina anankiray a raha ohatra ka hilatsaka ao filohan'ny repoblika ohatra ny rivotondrasanjy a dia iny ny émission ray manontolo ato iny a no ataontsika anaty boky a dia iny ny programma anasa anankiray mety ho tanteraka ve zay mety possible ve zay satria betsaka ny hevitra mivoaka ao anatin'ilay fahasoreso misy adiniko kely teo a tsy asiko commentaire zay tenenny iriny zay a satria tsy ataoko zay ho tantaraina momba an'izany satria tsy any misy la resaka de ny hoe misy namana vitsivitsy tsy atao toerana fa ny velany ihany a efa nangataka ihany koa izy a mba hitondra ny fomba fijeriny amin'ny mahamalagasy azy zay lina amin'ny politika fampandrosoana zany a misy eto Madagasikara hoe azo atao ve ny manao fandaharana fahasoresoa anankiray zany a zay avy any velany efa nydiniana niaraka tamin'ny teknisianna ilay izy a tonga de tsorona resaka connexion zany io resaka io a mbola tsy mbola eo mpandiniana ny tena hoe ohatrohatra ny ahoana ny ametrahana an'izay lafin'izay a fa tsy maintsy ho avy amin'izay tsika mba ahafahanareo any ivelany mandray anjara mivantana amin'ny eto zay amin'ny akapobeny a ny nanahoana ny tsara be dia be ny zavatra amintsika tsy voatenyndrena tonga mba de hoe ny 69,000 vue ny émission izy rehetrarehetra hatramin'ny hatramin'ny ny tombohany zany eo amin'ny fito alina latsaka kely eo zany a nareo no nijery mety misy mijery indronga mba amin'ny satin'izay satria statistika moa atao anatin'ny facebook eto ilay izy ny zavatra anakiray ihany koa tiana ny manamarika dia ny eo amin'ilay safidy amin'ilay eo zany lay safidina vahiny fa lay safidina lohahevitra ihany koa satria ny atombohan'ny ny tena nahateraka ny fahasoresoa dia lay resaka hoe ao anatin'ny fiboana tantera tsika izao a dia ndaontsika mba samy eritreritra hoe inona ny tokony atao a rehefa ohatra ka tapitra amin'ny fiboana sao dia tara eto tsika nefa ny olona rehetra efa lasa daolo ny firenena hafa zay mihitsy rina hoe ahoana moa zany ny safidianana nyireny lohahevitra ireny araka ny lazaiko teo any dia tanatina ca général na ca global zany hoe vision macro zany tsika nandritra n'izay telo amireo 23 émission zay a akoatra n'le resaka industrialisation sy le resaka agriculture itsika malagasy rehetra mihitsy no tomponantoka amin'ny fampandrosoana ity fireneny ity fa tsy ny fanjakana irery any na ny mpandraraha irery any na ny mpianatra na iza na iza noho izany zany a raha miresaka fampandrosoana zany a dia mikasika atsika rehetrarehetra fa eo amin'la fandrindrana zany a an'la lohahevitra zany a dia araka la teneniko zay hoe manomboka amin'ny herinandro ambony dia izy efatra isaky ny misy invité efatra zany hoe émission efatra zany a isaky ny tematika anankiray zany a ny oraisitsika dia ao anatin'la efatra reo zany a dia zahana zany a misy fomba fijery efatra samiaitovy la fomba fijerytsy mitovy mihitsy n'la fomba fijerin'izy efatra satria ezahana zany a isy tanora foana aloha ao anatin'izay efatra zay ameny hevitra satria ny tanora koa ny tena mandray andraikitra manana andraikitra lehibe zany amin'la fampandrosoana dia isy tanora farafaratsy ny ray na roa zay efa misehatra amin'ny fampandrosoana dia isy ezahana isy zany olona efa manana n'lele traitrefa zany a nanana ataontsika hoe manana n'le vécu na expérience efa betsabetsaka ka hoe manana zany an'la fomba fijery zany hoe somary miataka kely hoe zao ny tsy nentina tao tany aloha tany dia zaraina amitsitseto dia mahazo manolo teninareo aty amin'ny fasoresoa anatin'ny anatin'ny page facebook eo a misy message eo a de jerentsika le izy a de zay fotsiny le izy hoe mila miontsika de mifampiresaka kely misy olona intelo mifampiresaka de hoe ndaora fa mety zany zatra zany petsaka ny olona fantatra zay koa tsy hoe mahafantatra ny olona rehetrarehetra fa misy zao olona tena hitako mihitsy niasa tamina ong izy a any amin'ny faritra any izy
de tena manana olona zaina mihitsy izy amin'ny kasitrany resaka sekoly sy fanabeazana zany any amin'ireny ambanivohitra lavitra be ireny dia mba tiano zaraina teto mbola ho avy moa satria efa manomboka mivazo ny misokatra efa manomboka misokatra zao ny lalana de rarina mba ho tonga eto toerana ny namana zany eto rehefa mandalo eto andrenivohitra izy a de ala amintsika sy arendrantsika mba hahafany mizaran'izay tsakefo zay ny faso réseau a dia fandarana iray araka nambara teo a antitraterina trany a antsika rehetra tsy anyriana sy rivorery io akory fa antsika rehetra ary sika rehetra dia antsoina mba haneo ny heviny trany hevitra mitondra makany amin'ny fampandrosoana nefa ny hoetintsika ny misy fitenenan'izay hoe ny volona no maranga volona no ozatry ny fiainana misy ireo zay efa mandodobaravarana manontany hoe azo atao ve no manao dokam-barotra ao anatin'ny fandarana faso réseau ahoana ny lalana tokony atao a manana tarifa ve nareo amin'izay ahoana zay indray rehetra misy tokotra ny nanontany ny faso réseau a de fandarana zany a tsy nanao natao anaovana dokam-barotra tsy natao anaovana dokam-barotra zany hoe anaovana placement de produit zany mariana fa zay sorana eto zany ny namana fa ezaky ny namana zay ao amin'ny régie sy eto amin'ny plateau eto no mampisy mampiaina n'izay fandaharana zay zany a atreto na izany natsany azy a misy fandaniana ihany a itony fandaharany tony a fa mbola eo mpieritreretana zany zay a an'le business model zay hoe ahoana ny tena hitondrana azy a mba tsy ho objectif tsara ny tanjona zany de objectif foana zany a sy neutre ilay fandaharana na izany aza efa nisy ny antenimieran'ny varotra ny arena asa tamin'izay oui ny antenimieran'ny varotra zany a nandritra ny fandarana nisa efatra voalohany raha tsy diso ny fitadiako a de nanampy a tamin'ny fanomezana ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Antananarivo de nanome a maipona zany a efitra zany a nafahanay zany a nametraka nyreto fitaovana rehetrarehetra zay napisy ny faso réseau isorana manoka reto moa ny antenimieran'ny varotra sy ny tale generaliny tamin'izay fafahana zay voatery tsy maintsy najanona moala izy satria amin'ny andro alina no nalalaka ny trano de nefany tamin'ireny fantatritsika tsara fa tsisy afaka nyvezivezy tamin'ny alina na izahay na ny invité de voaterina findra tendre la izy a zay natonga azy ohatra zao ka hotazonotsika raha tsy madiso a ty hoe ambyroambe folo sasany ka hatramin'ny ray sasany ity zany a akoatran'ny androany a zay natao spécial mihitsy moa zany aloha ny androany hotazonotsika zany zay tranche d'heure zay a mba ifampiresahana aminareo talata sy lakamisy zany ny fandarana dia mivantana fananiana koa io natao mivantana mba tsy amboamboarina sy afahanareo misy masitsika le miteny ato a fa aleo mihitsy tsy maninina fa izay ny fandarana mila mianatra koa tsika fampiresaka mivatambatana satria fombatsika malagasy loatra moa le miolakolana rehefa miresaka de farany tapitra le anjara fitenena efa tsy fantatra mazava inona ny tena tikambara ka tsy maninina fa irina mazaka tsara an'izany za koa mazaka tsara an'izany ary vosedra amin'izany koa ny olona nasaina tonga teto hatramin'izay ary reo mbola ho avy eto misy fanamariana zao sa fanontaniana napetraka ny namana anankiray zay mpanaraka tsy tapaka mihitsy nyty fandarana faso réseau ity a de miteny izy hoe lany aviteka nareo miralany no fanasavangina anaketo a tsotra be ilay izy a mba hisin'ny fandianana mahitana hoe iny lalaka izorana de aleo aloha mijery manao jery todika tsara de makabana indray any hoe ahoana ny atao a amin'ny talata ndraiky de efa misy ny vahiny manaraka sahona fananiana mihitsy a zay pôzy zay raha ny androany a anaovana an'izay satria araky ny resahana teo de ny hoe hiditra amin'izay zany tsika rehefa vita zany le vision globale de hiditra amin'izay tsika zany le sectoriel ary PDP mihitsinareo no miteny ao hoe tokony resahana ny énergie
tokony resahana ny tourisme ao anatin'ny tourisme ary mbola misy ny restauration tena misy tourisme ahoana ny espace aérien tokony resaka ny mine tsika tokony resakanreo produit de rente reo tsika misy zatra be da be zany tokony ho resahana fa le vision globale zany tsy tokony ariana mihitsy dia ireo émission mitraité sectoriel reo zany a dia izy foana fa tapatapaka izy ireny a eny atsefatsefany eny zany a amerenana tsika hoe azadino fa na eo raha la sectoriel le micro dia ny problématique globale satria fampandrosoana firenena ny resahana dia eo foana averimberintsika misy émission ray na roa farafabetsany eny atsefatsefany eny tonga indray ny fotoana zay tokony hanaovana jery todika dia manao ndray tsika dia enona daolona ny fanamariana avy any aminareo mpanaraka ny fandarina ry zay hoentina anatsarana ny adihevitra antitra tena mihitsy zay satria fotoana zao ahafahanareo indray zany a mandefa fanamariana mba entina anatsarana ny faso réseau na amin'ny andro fandefasana azy zany na ny ora fomba ny ora andefasana azy a na ny safidy na lohahevitra raha manana lohahevitra tianareo alefinareo a dia alefantsika eto ihany koa izy ahafahana mijery a hoe inona ny ahafahantsika mba manana vision commune ahafahantsika mandeha mitondra makany amin'ilay fampandrosoana zay mba tsy ho resaka fotsiny sisa lay fampandrosoana fa fampandrosoana voaka avy aty amin'ny tambajotra serasera zany satria hita sy tsikaritra fa misy miaino ihany ny tambajotra serasera na misy mamaky ihany koa ilay izy a dia mba andao ampiasaintsika amina zavatra tsara ilay izy a fa tsy entina efa mela aona moa zany fa mingapingana sy ny fanopanopa sy isan-karazana eny a zay tsy mitondra makaiza mitondra makany amin'ilay arentim-po fotsiny ilay izy a nefa tsika dia tavela eto foana ny fotoana zany zao a ahafahantsika rehetrehetra mandefa ny fanamariana rehetra ahafahana manatsara aza matahotra fa hainay foana mijery a ny reny fanamariana ireny a amina maso miabo fa tsy mijery a n'ilay zavatra mety hoe masika ao anatin'ilay izy a tsy olana mihitsy zany fa jerenay foana ny hoe zao kamba ny lesona azo tsoahana amin'ity rivo a na zao ny lesona azo tsoahana amin'ity rina andao ataontsika ohatra zao nala izy a natao ohatra zay sahona rivo zay mihitsy rena mavitribitrika mihitsy ny namana andrianjorara ato anaty commentaire ato misy fanamarena zay navoaka ny raha namana indray izy apotratsika eo hoe ary mba asio ezaka ny fanagaziana ny fiteny azafady io a dia resabe tokotrany izy io a vo fandarana voalohany tamin'ny frantsay fandarana voalohany aloha dia efa napetraka mihitsy ilay izy hoe ny teny zany a zay ifampiraisahana eto amin'ny plateau zany a dia safidy mihitsy a no atao zay manavanana ny aratadintsika ry a le olona nasaina teto voalohany a dia tena ny teny frantsay mihitsy ny nanavanana azy dia zay io zany a tsy any amin'ny misehatra be deaibe efa misy amin'izao fotoana zao zany a tena anaovana teny frantsay fotsiny na teny malagasy fotsiny ny eto amin'ny faso réseau zany a dia ninina mihitsy zany hoe le hevitra rehefa le mifakahazo ny resaka dia zay a no tanjona sy zava-dehibe indrindra aloha raha vita amin'ny teny jiasy rano ray zato isanjato ilay izy dia tsy maninina tsara raha atao amin'nyteny frantsay zato isanjato ilay izy tsy maninina ihany koa fa zay atao ny teny anglisy ny teny sololo raha zany tsy dia tena hoe avanana be loatra ka hoe andeha hoekeneto izy a fa io a andriamatoa andrianjoa dia efa safidy a napetraka io a asa mbola misy tetikasa angamba ny orinany hafa hoe anaovana fandarana tena hoe teny malagasy rano ray anindraindratsika ny fitenitsika fa ny eto aloha dia ohatra zay lesiko io zany a matiana manamarika fa isika malagasy eto tanindrazana aloha amijery fa betsaka ihany koa ireo pray tanindrazana amintsika zay mila ravinahitra na mianatra na any ampitandranomasina any a betsaka izy ireo no manaraka antsika any Etats-Unis, Canada, any Afrika any a singapour thailande misy hong kong koa hong kong a any chine ihany koa fantatra fa misy manaraka eny afrika senegal be de be cameroun misy tsy manaraka antsika hatrany zay no mahatonga anay miteny hoe fotoana zao a ahafahantsika maome an'lay fotoa hoe inona ny ora tena mety amin'ny mampivory antsika mianakavy a satria
samy hafa ihany raha ohatra tsika vao mifoha ny any ny tsika efa miasa ny any Etats-Unis mbola vao mandeha atory dia somary misavoretaka ihany tsika fa nefa na izany ato izany natao ilay izy a amin'ny fiteny mahazatra antsika tsy voatery ho amin'ny teny malagasy ranoray araka ny tenenin'ny rivo teo a ilay fotoana koa fotoana eo ampisakafoanana matetika isika rehefa eo ampisakafoanana no miresaka ohatrany tsy dia misy loatra angamba tena hoe miteny amin'ny fiteny malagasy ranoray a eo ampisakafoanana eo a satria ohatrany mampiome ihany raha ohatra ka izay ny tena dia rehefa hiteny ohatrany hoe mba mio anao hoe io mialatsiny amin'ilay fiteny frantsay na ohatrany fa tonga dia mandeha fotsiny ilay izy hoe zao ilay izy a dia tonga dia zao izy mio anao hoe mba mio tsindrin-tsakafo amin'izay ana hoe mba mio desera hoe zany zafady aizany carte desera zafady alefasony addition zafady ohatrohatra izay zany ilay izy a dia matao izay ampalaizy ampalaizy ny fiteny dia ampalaizy ny sofina miaino ihany koa ahafahantsika mandeha tsy very lalana any amin'ilay tonga any amin'ny tanjona fa hoe tonga dia mahitsy makany amin'ilay lay tanjona lay izy roa amin'ny dimampolo minitra ny fandaharana no napetraka hatramin'izay nefany a dia mafana foana ny adihevitra mihoatra kely foana ilay izy mihoatra ny roa amin'ny dimampolo minitra tsy mbola nahita fandaharana latsaka ny roa amin'ny dimampolo minitra hatramin'izay a fa dia mafana ilay izy satria na ny adihevitra mafana na ihany koa ianareo any an-tokantrano any mame an'ilay adihevitra mampiakatra an'ilay adihevitra anisan'ny loha hevitra anankiray izay nanaitra ny maro nanintona ny sainy maro ary nangatahany maro ny iverenany a dia eo amin'ilay fandaharana na rahantsika tamin'ny toky rajaona dia ley hoe développement personnel nahafahantsika hoe ahoanany tokony atao a misy ny teny hoe tokony mbola hidirana lalindalina kokoa iny fa somary vagy loatra ilay zavatra tsy hita hoe ahoanany andraisana an'ilay izy a toky rajaona koa mbola vonona tanteraka hiaraka amintsika misy azo resana ve mikasika an'izay eto zany a dia tsy misy ny eo amin'ilay resaka la hoe roa amin'ny dimampolo minitra na 52 minutes zany a ny ave no fandaharantsika hatramin'izay tany amboalohany tokoatrany izy ity rina ny everana azy dia hoe enina amin'ny roapolo minitra 26 minutes raha natao 26 minutes izy ity a dia fantenina roa na telo farafabetsanyno irina tena be resaka raha de tapitra ley izy le ferina zany a ny hoe andao hitarina ley izy aloha hoe jerena zany avela malalaka fa tsy hoe hitarina avela malalaka ley izy de eo amin'ny 52 minutes eo zany a antoniny le 52 minutes io a vitsy tsy de betsaka ny tena hoe 52 minutes de io foana fa misy olona tena mijery azy hoe indroa intelo inefatra rehefa malalaka ary zany hoe ny kena zany le ferina zany a na tonga roa amin'ny dimampolo minitra lay alavan'la fandarina satria le olona mijery zany ianaro zay mijery rehefa av eo a dia alefanytsikelikely izy a ary jereny amin'ny fotoana zay mampalalaka azy ny olona nasaina tetiko moa zany a dia isaorana be dabe atreto fa dia mandray anjara any amin'ny famaliana ny commentaira zay apetraka reo any anatiny fandarana any mikasika an'le hoe invité le hoe misy miverina ny thème na ny loahevitra zany a zay resahana eto zany a rehefa mifampiresaka amin'le olona sainy zahay dia hita mihitsy fa malalaka be ka tsy vita zany na dia efa roa amin'ny dimampolo minitra ra dia tsy ho vita ny miresaka azy ao anatin'izay indray mandeha zay dia ny tsena zany a misy zany a re efa misy raha tsikaritra reo fa nisy anakoronga ma ny teto a ny verina fandroanyla olona dia nanazava mitondra fanampy zany hoe tsy hoe fanampympanazavana fa toyany zany hoe anglafa andraisany any nandraisany an'le problematika zany na le tema dia misy zavatra anankiray a tsara ampatsaivana ny mpijery irena dia ity nanana orinasa anankiray zay zay a mpiara-miombinantoka taminay zay nanome maimaipoana zany a sondage tamin'ny volana diona dia ny agence capsule zay isaorana be dabe eto zany a ry zareo nanao sondage zany izy a amin'ny fomba fijerin'ny malagasy a zay rehefa manao enquête d'opinion sondage d'opinion ny ataony ny faniriana ay eto amin'ny fahasoa réseau sy io orinasa io zany a dia mba ho isam-bolana zany a no natao zany a iny sondage d'opinion zany ahitantsika zany a ny fivoaran'ny atsikatrany hoe ny moralny malagasy zany a amin'ny andavanandro sy fomba fahitan'ny ho aviny
nous n'y entendons fait fibou en asini fait péter c'est nanaïr nazan nanovanalé enquête opinion c'était mandé nettoyer un ami c'est un jour la reine mandé mantan zan de si tu as fait un tatiran allez amzoif amzuka tuka zoni ni recha de effier nafa ou afaka affier namzelize aruato isambulona arakan effier nazan des sondages d'opinion oui une fantanie nazan des fantanie na rayane nous ferons isambulan arfantanie na pire nazan des que nous voulons voulons de afoketom ni faso réseau ni résultat de anovana commentaire qu'elle est noué manawana ni fanatienan malakasi amni ni fiainana ara sosialy ara ekonomika sao ary afaka ien'ny bolana eo izay foana izany ilay fanontaniana amin'ny verimberina dia hitantsika izy amin'ny manaraka fa hoezahana ny hamerina azy io izay izany no mikasika ny faso réseau a sy ny tontolo manodidina azy tokotelo mamasana andro isika satria tsy tanteraka ny faso réseau raha tsy eo ianareo izay mpijery a mpanaraka mpanao partage a mpametraka ihany koa commentaire sy mpanao réaction ireny no mahavelombolo anay faso réseau na izany na tsy izany aza nefany a dia isika no miara-dalana tadidio atrany a fa hevitra miabo no etintsika ahafahana mampandroso amin'ny firenena zay hananantsika ity mety hiteninareo ahoana koa ny ahafahana mampandroso ahoana ny ahafahana mampandroso amin'nyity fandarana faso réseau ve dia ampandroso amin'ny firenena fa la hevitra zay miposaka ao anatin'ny faso réseau no etintsika mino zay fa misy miaino misy mamaky misy mijery ny rehetrarehetra reny misy commentaire zao hoe sao de tokony atao visioconférence sy ohatra zany ahoana indray zay teknôlôjia daholo zany rehetrarehetra zany a zava-drehetra angamba mety azo atao daholo raha ohatra ka maso marina araka n'la ndrasana teo irina de betsaka mihitsy a ianareo malagasy mpanaraka ny fandaharana zany a any an-dafin'ny rika mielipatra na eran'izao tontolo zao any ary resaka teknika sy resaka connexion io mila manana zany a an'la connexion tsara sy avonenta tsara sika mba tsy ho tapatapaka ny fifanakalo ny fifandraisana ny fanakalozan-kevitra dia efa mandinika sy mametraka an'izay zany a izahay atao amin'ny faso réseau dia raha vao mipetraka izay a dia homena avana atao anatin'ilay isaky le invité anakiefatra zany miresaka tematika iray a dia iasahana mba ho asiana anankiray malagasy any an-dafiny rehetra izay ny faniriana ke sisa dia ahoajanontsika ilay jeritodika fa te an-tany an'irivo a hoe raha irivo raha kotondrasanjy manokana nanaona ny fahitanao azy satria hoe jeritodika ny ataontsika zao ahoana ny fahitanao azy araka ny nandrasanao ve ny zavatra nyvoaka teto ny vohitra teto na teo amin'ny safidiny na vahinina saina na teo amin'ny safidiny loha hevitra na ihany koa indrindraindrindra teo amin'ny fandraisana andraikitra fandraisana anjara ny mpanaraka antsika eo amin'ny page facebook raha za aloha dia afa-po a hoe raha ataoko hoe raha fandaharana vao manomboka ny fandaharana faso réseau tsara na statistika na ny ataontsika hoe ny kalitao an'ny adihevitra ny olona zay rehetra tonga teto a zay nasaina hatramin'izay ny fomba fanehoany hevitra araky ny fijeriko zany a de namaly an'le fanateniana zay napetraka taminy itsika malagasy moa de zatra amin'io tsy mitovy mantsy ny tsikira sy ny fanabatibaty lava de itsika moa hoe resaka lava foana ny elisa ny resaka be zany teoria zany makatsy makary azadino fa ny olona rehetra na saina teto hatramin'izay de efa mpisehatra amin'ny zavatra nyresahany teto any amin'ny tontolo rehetrarehetra misy azy any a na mpandraraha izy na mpanabe izy na ireny atsika hoe consultant midina zany hoe olona efa mpisehatra zany a zany hoe olona miresaka zavatra fantany fa tsy olona manofonofo fotsiny hoe tokony zao na tokony zao na tokony zao zany hoe raha zay lafin'izay zany de mahafapo ary zay zany a no ezahana mihitsy mba olona mpisehatra amin'ny zavatra
resa uresanya no atsona iresaketo fa tsy sao ohatra andeha iresaka ta recherche spatiale na na zavatra ohatra izany mety manakolazaina ihany fa tsy misehatra ao anatiny izany ka tsy hitako izay andeha ho tantaraina amin'izany mety azo eritreretina ve ohatra ny lasa saina tamika amin'izany resaka izany mety azo eritreretina ve isika tato anaty fandarana dia ny zavatra tena hoe ny vohitra angeza be dia hoe miverina ny fotony any amin'ny tontolo ambanivohitra mety azo eritreretina ve izany no fampandrosoana izy na hoe avy any ambanivohitra dia mety hoe isy vahiny tena tambanivohitra ve tonga eto amin'ny fahasoarezoatra iandroany mety hoe iresaka momba ny zavatra tena iainany ihany a mba hoe tena concret tsara ilay izy zay tokoatra ny faniriana atreto ny efa programme eo a misy olona anaky telo invité anaky telo zany a efa nanaiky izany izy ny efa miandry ny toron'la tematika zany a etsetsy dia resaka an'izay a fa tsy mbola tena hoe le tena le tambanivohitra na zareo mipetraka any ambanivolo any fa olona zany a mpiatsehatra raisiko eto zao a misy namana anakiray a zay ny asany zany a dia tena any ambanivohitra ny fotony ihany mihitsy a manampy a sy manao an'ireny hoe renforcement de capacité na fampiserasera amin'ireny olona mpisehatra any ambanivohitra iny a dia ataoko hoe ohatrany hoe mpitondra teny ngamba ny lazako azy na nanao fanadiadiana tany izy a dia mahafantatra inona ny zavatra mitrangany efa programme ao zany misy anakitelo izy nefa efa vonona fa misy an'ity pôzy kely ity moa zany a dia hiditra izy rehefa aveo amin'ny mitsoery fa aveo fa ampandarana manaraka eny ary sao dia misy fanentanana hoentina ho an'ny sao dia misy fantaniana aloha ampijerona fanamarina izay tokony avohitra kely avoaka mba hahafahan'ny olona ihany koa mizatra an'izay ilay hoe misy interaction entre n'ilay isika eto amin'ny plateau sy ry zareo any tokantrano any raha tsy misy dia ny misy tokotrany a asa mety tsy dia ampitoromaso loatra angamba ny andrianjorara fa tena eto foana izy na tsy fantatra eo foana izy a marina nisy namana anakiray tokotrany a malagasy izy any ivelany ihany no nipetraka nandalo teto izy fotoana vitsy zay roa herinandro ngamba dia nifampiresaka dia io namana io zany a dia nanolotra mihitsy hoe bon misy zany a montage azo atao na karazana ohatra ny crowdfondina kely a anoanana ny fandarana tsy maintsy niverina ny velany moa izy satria malagasy a te ody isehatra eto Madagasikara mpandraray izy io voaody eto izy io dia mbola niverina any a fa rehefa tafaverina eto izy amin'ny farany volany ity raha tsy diso a izay a dia mbola niverina fampiresaka eto fa mbola vao hevitra fotsiny moa izay a fa ny hevitra avy any aminareo ihany koa amin'ny fanatsarana sy manao ny pérénisation mitsangana indray ny volony iandrianjorara vao miteny an'la teny frantsais hoe pérénisation fa tsy mainina fa aloha zay mba kely lohany io mba hitsangana faharetanyny fandarana dia raisina andaholo fa izay fotsiny zany le izy hoe mba ezahana zany a tsy placement de produit a ny atao eto fa metyplacementd zay mipiéze an'le adihevitra zay ara zany aloha ngambany no ataontsika androany dia ho farana antsika ny fiarahana aloha androany dia misaotra betsaka irina dia mame fotoana anareo zany ny amin'ny talata ho avoaketo ihany ny loha hevitra zay ho resahana famoroambe folo sasany ia eny ary izay zany no jerytoty akely ny arahana tamin'ny ekipany faso réseau sy anareo zay ny tokantrano any mpanaraka tena manamarika fa ianareo koa dia ekipany faso réseau aza dinonany mba mipartage a manaparitaka n'ilay faso réseau satria tsaro fa ny hevitry ny maro mahatakadavitra tsy afaka miolon'olona samy rery isika hoe isika ny tena mafibena isika ny tena manana ny hevitra fa isika no mitarika ny ady hevitra ahafahana mivoaka mampivoaka ireny hevitra tsara zay mety ny tafapirina na tsy misy fotoana ahafahana mamoaka azy ireny a any amin'ny tsiraray hafy satria ny olona tsiraray dia olona tsara avokoa ary manana hevitra tsara avokoa fa ny fotoana ahafahana mamoaka azy a no arindrantsika eto amin'ny faso réseau fotoanantsika manaraka zany dia amin'ny talata ho avy zao manomboka amin'ny 20 sasany a
dia izarazara ao ny rehetra misaotra anao rivo misaotra irina ny misaotra sika rehetrarehetra ny an-tokantrano any manaraka na tsy any an-tokantrano koa ary moa dia isorana ihany fanampiasana ary na ny ampiasana na eny rehetrarehetra iny amin'izao andro ny fanatontolony zao ia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny talata indray a dia mirary farany herinandro sambatra ho antsika tsy rairay avy mandra-piona tompoko